Matso lehibe ihany koa no nentin'ny kaominina Sabotsy Namehana nankalaza ny faha 56 taona niverenan'ny fahaleovantenan'ny Malagasy. Nandray anjara tamin'izay ireo sekoly Herivelona ary ihany koa ireo mpitandro filaminana ao amin'ity kaominina ity. Tsy mena-mitaha tamin'ireo matso nentina nankalazana ny faha 56 taona niverenan'ny fahaleovantena ny an'ny kaominina Sabotsy Namehana, izay natao tao amin'ny kianja Setra Rafanoharana, ny 26 jona teo. Taorian'ny fisafoana ireo mpandray anjara amin'ny matso nataon'ny lehiben'ny distrikan'Avaradrano sy ny ben'ny tanàna, dia nisy ny fizarana mari-boninahitra ho an'ireo izay nahavita be tao amin'ny tanàna. Nanaraka izay ny tena matso, ka ny polisin'Avaradrano nanokatra izany, narahan'ireo polisy kominaly sy ny mpiasan'ny distrikan'Avaradrano, ireo hery velona ary ireo mpianatra. Isan-taona ny 26 jona dia tsy tapaka ny matso toy izao ho an'ny kaominina Sabotsy Namehana satria zava-dehibe izany fahaleovantena izany hoy ny ben'ny tanànan'i Sabotsy Namehana. Zava-dehibe loatra ny fitsingerena amin'ny fahazoana fahaleovantena ho ana firenena anankiray ka izay teto anivon'ny kaominina Sabotsy Namehana, distrikan'Avaradrano, dia niezaka nanome lanja izay fahazoana ny fahaleovantena izay natratrarana ny faha-56 taona. No atao izay fankalazana izay tamin'ny fametrahana podium, ny fanapoahana afomanga ary ny fanatanterahana ny matso niarahana tamin'ireo mpianatra, mpandraharaha, mpitondra fivavahana notaritin'ny zandarimeriam-pirenena sy ny polisim-pirenena ary ny quartier mobile sy ny polisy communale. Nahafinaritra ny lanonana ka isaorana ny ireo rehetra izay nanolo-tanana ny kaominin'i Sabotsy Namehana. Anisan'ireo olobe tonga nanome voninahitra ny matso ireo solombavambahoaka amin'ny rahalahin'Avaradrano ary koa ny ben'ny tanàna ny kaominina manodidina.